Ava malala rehetra ao amin'ny tompo dia mbola ho am'tombona aminareo mandrakariva trany aneny fahalalana tsara ny momba n'Andriamanitsika. Amen. Ny fizarana voalohany ambarako aminareo ao anatin'ity toroteny ity dia izao: fototry ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra ka itokio. Zay zany ny zavatra omeko anareo voalohany indrindra, fototry ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra ka itokio. Raha ohatra ka te-teny tsotsotra dia hoe rehefa diso fanantenana amin'izay atao rehetrarehetra any amin'izao tontolo izao, miverena ao amin'ny tenin'Andriamanitra, fa fototry ny fanantenana io. Ndao anie jerevantsika ny andininy telo amby efapolo amby zato e. Ndao miaravakitsika mafy amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: fahoriana sy fahatezerana ny mahazo ahy, ny didinao ny firavoravoko. Jerevinareo zany changement de comportement amin'ny olona mitoky amin'ny tenin'Andriamanitra, mandeha any amin'izao tontolo izao izy. Dia inona ny ain'izao tontolo izao omena azy? Fahoriana. Inona ny ain'izao tontolo izao azy? Fahaterena. Fa za tena miteny aminareo, rehefa ao anaty fahoriana ny olona manahoana? Moa mahay mifaly fa asinareo fa betsaka amin'ny olona rehefa ao anaty fahoriana dia maninona? Manjetiko io tarehany io. Fa betsaka ny olona rehefa tafiditra ao anaty fahaterena dia na mitsika aza tsy vitany. Fa eto ny mpanao salamo dia miteny, rehefa mivirina ao amin'ny tenin'ny didinao dia lasa maninona tampotampoka eo? Miravoravo. Zany hoe manova fomba fijery ny tenin'Andriamanitra. Enao ao anatin'ny farafahoriana iny, enao ao anatin'ny fahaterena iny, rehefa miditra ao anatin'ilay tenin'Andriamanitra ianao, miova daholo ny fomba fijerinao, miova ny toetranao, miova ny fiainanao, miova ny fihetsikaao, miova ny maha-ianao anao. Mivadika lasa inona ilay zavatra mahatery, mivadika lasa inona ilay zavatra ilay fahoriana, mivadika ho firavoravona. Tenin'Andriamanitra ihany mahay mamadika an'izany. Tsy ahita an'izany nareo na ho aiza na ho aiza. Mahay mamadika ny ratsy ho lasa tsara. Ozy ny tenin'ny frantsay hoe positive. Fa ao anatin'io tenin'Andriamanitra io ny zavatra mitranga rehetra dia ampianariny fanahy ianao, mahay positive ny zavatra mitranga rehetrarehetra. Ary zany mahafototry ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra. Zao tontolo izao manampitrotraka ny olanao no hainy. Veriko tsara. Zao tontolo izao manampitrotraka ny olanao no hainy. Rehefa misy olana ianao dia ampiny zao tontolo izao ny olanao. Iny fa vao mainka mevatra. Fa ny tenin'Andriamanitra manova ny fijerinao mihitsiny, lasa misy firavoravona ao anaty fahoriana. Raha te hiteny izany dia hoe mifaly ao anaty fahoriana ny olona manana ny didin'Andriamanitra. Io ao anatin'ny zavatsarotra io indrindra no miteraka ny fifaliana. Andeha teny aminareo faratampony amin'izany atao hoe changement de comportement anatin'ny entin'ny tenin'Andriamanitra izany. Misy olona tena manana an'izany. Fiteniko foana ity fa mbola averiko foana, ary tsy ho kivy miteny an'ity zavatra ity. Mpanao salamo dia miresaka an'izany Iasafa, salamo 7:70. Tena niteny mihitsy ny Iasafa manao hoe: saiko ny blasitra ny tongotra, ary saiko solafaka ny diako, fa ny alina mipirehare aho raha nahita amin'ny fiadanany ratsy fanahy. Iasafa amin'ny ao anaty fijaliana farak'izay mafy. Vakeo anie salamo 3:70, 4:70, 5:70, 6:70, 7:70, 8:70, 7:70, 7:70 hatramin'ny 79. Dia ho hitanao zany fitantarany Iasafa ny fijaliana. Fa manao fehinkevitra Iasafa dia ahoana hozy izy amin'ny salamo 3:70, 5:20. Zao ny fehinkevitra ataony, satria izy manana ny tenin'Andriamanitra. Hoy izy hoe: na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Zany hoe na ho faty ary aho anatin'ity fahoriako ity, dia ny any fantaro dia izao: vatolampy ny foko mandrakizay Andriamanitra. Ary mbola niteny izy hoe: fa izaho dia ny eo akaikin'Andriamanitra ny mahatsara. Zany hoe na mijaly ary izy amin'ny zavatra izay mitranga dia eo akaikin'Andriamanitra ihany ny tiany. Satria eo akaikin'Andriamanitra maninona? Mahatsara. Manova fomba fijery. Misy dadabe anankiray moa efa voaresako foana ity, efa hainareo tsy enjery ngamba ilay dadabe anankiray, dadabe Simeona.
lioka toko faharoa andeha ho faty dadabe Simeona faty fahoriana aloha sady tsy fahoriana ny fahafatesany tsika ary miteny hoe misy fahoriana nidona am-pahoriana fa andeha ho faty dadabe Simeona dia ho izy dadabe Simeona andeha hiadana zany ny olona manana ny tenin'Andriamanitra misy changement de comportement satria misy fanantenana teraka ameny ny tenin'Andriamanitra anao andeha ho faty izy lioka toko faharoa andininy fasivy amby roapolo dia hoy dadabe Simeona hoe tompo ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao any amin'ny fiadanana araka ny teninao andeha ho faty dia andeha hiadana tsy hain'ny olona tsy miaina ny tenin'Andriamanitra zany hoe andeha ho faty dia andeha hiadana zany ny olona miaina ny tenin'Andriamanitra ihany may an'izany misy changement de comportement hoentin'ny tenin'Andriamanitra ho an'ny olona tena mifantoka amin'ny tenin'Andriamanitra sy tia ny tenin'Andriamanitra mahafinaritra ny toetra mpanao salama eto hoy izy tena saro-piaro izy andiny fasivy amby telopolo amby zato maritra ny fahasarotam-piaroko satria manadiny ny teninao ny mpandrafy sarotiny amin'ny tenin'Andriamanitra saro-piaro amin'ny tenin'Andriamanitra satria manova ny tontolo-piainany manontolo ny tenin'Andriamanitra dia mahasaro-piaro azy ary rehefa misy olona manao tsinitsinina tenin'Andriamanitra eo saro-piaro ny mpanao salama satria izy eto dia tantarainy mihitsy hoe fahoriana sy faharetana ny mahazo fa ny didinao no inona firavoravoko manova fomba fijery raha ianao no mbola tsy mahatsiaro hoe novain'ny tenin'Andriamanitra ny fomba fijerinao dia mevera tena fa mbola tsy ampy fandraisana an' Jesosy zahay raha mbola tsy novain'ny tenin'Andriamanitra ny fijerinao teneniko alefa farany lavitra be Paoly apôstôly Filipianina toko voalohany andiny faraiky amby roapolo mafy koa zany amin'ny Paoly apôstôly zany zay vao nahita olo loatra zany maniry fahafatesana Paoly apôstôly maniry fahafatesana satria fantany fa manova ny comportement ny tenin'Andriamanitra ny raisiny sy ny ainany dia ahoana hozy izy Paoly apôstôly fa Kristy no antony havelomako ary ny fahafatesana no azahoako tombony fiza amin'ny olombelona ny samy teny fa tombony ny fahafatesana raha mbola olombelona ianao tsy samy teny hoe tombony fa rehefa idirany tenin'Andriamanitra ianao dia esany io tenin'Andriamanitra io dia hovany ny comportementanao dia samy teny ianao tombom-barotra ny fahafatesana tsisy olombelona samy teny an'izany raha tsy ny esany ny tenin'Andriamanitra ary tena mahay tenin'Andriamanitra ary tena niaina amin'ny tenin'Andriamanitra manova comportement ny tenin'Andriamanitra fa raha ianao no mihaino tenin'Andriamanitra foana nefa comportement anao tsy niova mihitsy fa hazarany ratsy izay fa zarana ny mihaino tenin'Andriamanitra fa eto ny mpanao salama dia miteny mihitsy hoe fahoriana sy fahaterenany mahazo ny didinao no inona firavoravoko vadika ho firavoravona mivadika ho fanantenana ilay problema be amin'ny fiainana andavanandro izy tsy ny teny hoe mivamy problemako fa na dia be problema ary be olana be fahaterena fisaingy zao vao miona amin'ny tenin'Andriamanitra dia maninona ny fomba fijeriko lasa miova ravoravo zany hoe ny olona tena miaina ny tenin'Andriamanitra zany dia velomin'ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra ary izay no mahatonga antsika miteny hoe fototry ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra fa maninona tokoa ary eo zany nipetraka ny fanontaniana fa maninona ty mpanao salama ity no miteny hoe fahoriana sy fahaterena ny mahazo didinao ny firavoravoko fa maninona tsotra be ny antony mazava ny antony eo ambadika izay rehetrarehetra izay manome fanantenana ny amin'ny farany foana ny tenin'Andriamanitra sy ny didiny manome fanantenana ny amin'ny farany fiainana foana ny tenin'Andriamanitra sy ny didiny androany ianao mety be problème fa mampanantenanao fa amin'ny farany dia misy tombontsoa io fitiavanao ny tenin'Andriamanitra io ary mitodika makany amin'izay farany izay ny finoan'ny olona dia mahatonga ny olona miravoravo mieritreritra n'ilay farany fa tsy mieritreritra n'ilay androany tsy ilay problème androany intsony zany ny fantohan'ny sain'ny olona tena manana ny tenin'Andriamanitra fa ilay farany no ifantohan'ny sainy averiko tsara maninona ny ravoravo lasa dala ve ty olona ity ny hoe miravoravo ao anaty fahoriana sy miravoravo ao anaty fahaterena
tsy lasa dala velively ty olona ity raha miteny an'izany fa izaho ny tenin'Andriamanitra manome fanantenana amin'ny farany ka namatsiaro resy ary ianao androany ny fiafaran'ny fiainana mandresy ianao rehefa manana ny tompo dia iny fandresena farany iny no ifantohan'ny saina dia iny no miteraka firavoravona ao anatinao hoe tsy maintsy mandresy aho tsy maintsy mpandresy aho amin'ny faran'ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra aiza moa le fiafaran'ny fiainana mandrakizay an'le fiafarany tsy maintsy mahazo ny fiainana mandrakizay ary mpandresy aho ninninona zavatra mitranga eto an-tany dia mpandresy aho ao anatin'izany ry havako isa zany no ao ambadika io tenin'Andriamanitra io fa mpanantenana ny omeny io anao ary lasa tsy voatery hoe tsy voatery fa tena tsy kivy ianao amin'ny zavatra trehana rehetrarehetra fa afaka miatrika ny tantaram-piainana ianao satria ny fiafaran'ny tantara rehetrarehetra ny teny vavolombelon'Andriamanitra dia tsara satria fiainana mandrakizay anio ary ny tompo te hiteny aminao manao hoe raha tena mino ianao ka mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra aza mijery ny androany fa ny fiafarany jerevana dia ho hitanao fa ho ravoravo mandraikarivy ianao manantena ny fiafarana tsara fa ny faharoa dia izao fizarana voalohany teo dia hoe fototry ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra ka hitokio fa ny fizarana faharoa meko anareo dia hoe fototry ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra ka hifotory eo ny problème ianao zany raha tena manana an'Andriamanitra dia tokony mitady ny fahamarinana be dia be ny karazam-pahamarinana eto an-tany vérité absolue marina eto tsy marina any amin'ny toerana ray andeha ahy tena amina tantara aminareo fa presaka tena marina ty tantara ty fa presaka zasy le olona anankiray vo herinandro lazy zay manahoana ny toetrandro mamay be mihitsy nozy izy dia izy ndry nefa ty mangatsika be mihitsy mitovy sa tsy mitovy le zavatra ny ainanay zany zay zany hoe raha izany miteny hoe mafana marina amiko izay fa izy miteny hoe mangatsika tsy marina amiko tsy marina amiko izay samy manana amin'ny marina aminy io azotsika le izy samy hafa zany resaka hoe vérité absolue ao ambadika izay zavatra izay fa misy vérité tena tsy azonao kitiana ny antokana marina dia ny tenin'Andriamanitra zany hoe raha misy zavatra maromaro mitranga amin'ny fiainana dia raha hitady ny fahamarinana ianao dia ao amin'ny tenin'Andriamanitra ihany ndao hoe tsipona tenin'Andriamanitra vitsivitsy Salamo fa 7:30 Salamo fa 7:20 andininy 7:30 sy 8:30 vakiko marina ianao Jehova ary mahitsy ny fitsipikao efa voadidina ao amin'ny fahamarinana sy ny fahatokinana indrindra ny teny vavolombelonao voareo andininy rora fotsiny ny tantaraintsika dia efa izingiziny mpanao salamo fa tsy misy marina fa-tsinona tenin'Andriamanitra akoatry ny tenin'Andriamanitra dia tsy marina Salamo fa 7:20 ao anatin'io perikiopantsika androany io ihany andininy fa 2:20 ny fahamarinanao dia fahamarinana mandrakizay hitanareo an'izany fa fahamarinana tsy azo ozongozonina ny fahamarinan'Andriamanitra tsy azonao ozongozonina andininy fa 2:20 averiko vakiana ny fahamarinanao dia fahamarinana mandrakizay ary marina ny lalanao andininy 4:20 ny fahamarinana ny teny vavolombelonao dia mandrakizay zany hoe ay ny tena tsy miova ny fahamarinana dia iza ihany tenin'Andriamanitra ny hany marina dia ilay tompon'izao rehetrarehetra izao averiko tsara ny hany marina dia ilay tompon'izao rehetrarehetra izao dia raha mitady teny farak'izay marina ianao dia ilay teny mpanao an'izao rehetrarehetra izao no hany marina fa ny ankoatr'izay tsy voatery ho marina zany tsy miteny hoe tsy marina fa tsy voatery ho marina dia andray ohatra aminareo efitra nkeza be maneran-tany avy aiza ny olona raha mianatra ny atao hoe théorie de l'évolutionnisme ianao na darwin raha mahay an'ny théorie ny darwin ianao ary ny mahakamo anahy dia miprograma ny ampianarana dia programa théorie ny darwin théorie de l'évolutionnisme ny ampianarana fa tsy théorie biblique
inona ny atao hoe teoriany darwin evolutionisme ny aingatahana on dia nisy an'izao on dia niovan'izao on dia niovan'izao on dia niovan'izao on dia niovan'izao on dia asa tao ampivoambony tao nisy trondro tsy tadidiko tsara moa ny anaran'ilay izy suelacante sa inona dia lasa vertébré dia lasa inona dia olona ny afara vérité scientifique zany fa misy vérité hafa koa ankoatran'izany vérité biblique fa zany ve ny nanamboarana ny olona amin'andriamanitra ahoana hoy andriamanitra naka vovotany tena nanamboatra dia nitsofina tonga olona dia aiza moa ny olona ny tsy lasa tsy ino ny tenin'andriamanitra ko zany ny anarany any ampianaranako dia anjaranao ny mieritreritra hoe inona arany marina e théorie de l'évolutionnisme sa théoriana biblique naka vovotany dia nanamboatra dia avy eo nanao opération dia namoaka taolana dia nanamboatra vita amin'ny vehivavy ho resahako lalindalina zany amin'ny sabotsy inona marina ny théorie tena marina fa saingy zao tenenin'ny olona tenenin'ny soratra masina eto fa neniza ihany ny marina ato ihany ny marina ozy le zanako nianatra an'izany zavatra zany tsy hitako tsony izay inona ry dada inona indray oa ty tsy hitako tsony izay inona mianatra any ampianarana tena mazava be mihitsy lefa nazavana ny aingateto ny tena ketso ny tena ketso ny tena ketso dada nefa rehefa mampianatra iny tonga dia namboakavokotany dia io za tamin'ny teny vavolombelona tokana ary ny teny marina tokana dia nenizany marina zany eneny problème amin'ny fitaizana amin'ny fiangonana amin'izao vanim-potoana izao lasa matanjaka ave mpampianarany siansa fa eto ny mpanao salamo mitarika anao marina andriamanitra marina anteniny tsy miova anteniny dia mifototra amin'io teniny marina io fa aza mieritrehitra hifototra amin'ny zavatra hafa diso théorie be dia be maro isan-karazany apetraka ny olona any anaty sititsika any zao mampianatra théorie anankiray aho vao tamin'ny sabotsy angamby izy iny raha tsy diso aho théorie amin'ny famelan-keloka zao tontolo zao rehefa mifamela heloka zao tontolo zao koa mahay mamela heloka tsisy andriamanitra fa manantona aloha ilay olona dia maninona mifona tompoko mandoalika raha zo atao teny gasy hitariko le lafiko nyfaladianao zany ny teny gasy dia rehefa avy mifona ilay olona dia zay fa maninona ampivelako ny helokao fa zany ve ny théorian'andriamanitra ny marina fa jesosy ahoany jesosy rehefa namela heloka le olona namono azy teo amin'ny azo fijaliana ve ny teny hoe mifony zay jesosy teny an'izany ve tsy ny teny fa ahoany nataony jesosy taminy mamela ny helony tonga dia mamela heloka tsotra fotsiny tsotro zao na miteny amiko ianao na tsy miteny amiko ianao zay tsy mety ataonao amiko voavela eo no eo zany ny fahamarinany tenin'andriamanitra ary raha tena pino ianao ka kristianina dia ny fahamarinany tenin'andriamanitra no tokony mibaiko anao marin'andriamanitra sy ny teniny ka rehefa miteny izy hoe mifamela heloka ianareo dia mifamela heloka ao ambadika izay marina ny teny ity zany raha ohatra zany ka ataoko ndray mpimaso zany zavatra teneniko zany a dia ity zavatra ity zany tsy azo atao inona tsy azo edikevitra raha tena mpino ianao zavatra hafa ny edinao hevitra fa tsy ity fa ity egalina inona maro ka hifotoro ity e raha tena te hita ny fahamarinana ianao dia hamarinan'andriamanitra maimaim-poana ny olona mifototra marina dia hamarinan'andriamanitra iza ilay marina ty teny ity fa ity teny ity no naninona tonga nofo ty teny ity zany egalina iza jesosy ty teny ity mihitsy ny egalina jesosy satria teny tonga nofo le teny ato rehetrarehetra zany tanteraka tao amin'ny jesosy dia jesosy le marina ka raha matoky ny tenin'andriamanitra ianao dia matoky an' jesosy marina ary raha matoky an' jesosy marina ianao dia amarin'ny jesosy maimaim-poana dikan'izay tsy mila procédure lavabe zany ny ato zany natao hoe marina ary zany ny fahamarinana ary zay io dradradraidray mpanao salamo io hitenenany tsy tapaka mihitsy ny ato amin'ny teny 7:10 zany endrika fahamarinana tsy azo ozongozonina izany marina ny tenin'andriamanitra dia hifotory fa zay mifototra amin'ny teny marina dia men'andriamanitra inona fanamarinana za zany zao raha teo marina tsy mila manamartena eo anatrehan'ny olona tsy nanao an'izany ary reto ohatra n'izao tsy ho hitanao manamartena fa raha te hitady fahamarinana dia hifotorako le teny marina dia hamarinan'andriamanitra maimaim-poana tsotra kely
raha izany ny fiainan'ny olona ao a-tokantranony fotsiny dia foana ny problema ao tokantrano. Raha izany ny tokantrano, raha izany ny iainan'ny fiangonana dia foana ny problema amin'ny fiangonana. Raha izany ny iainan'ny olona tena mino, raha ny tena mino rehetrarehetra fotsiny no miainan'izany, be dia be ny olana foana amin'ny fiainana. Tsy mila miaina ny fanamarinany tena, fa zay miaina ny fanamarinany tena dia hoy Andriamanitra hoe